fanandoa amin'ny pirenena izao fanavaozany izao no tokony hamarana ny krizy hoy ny ACS. Fadinika fiarahamonina teny ilain'ny firenena hoy ny député Totosoa Andriamabandry. Fanendrena mpiasa-panjakana ambony mila mangarara ny masotsivana hoy Diorla Tetoniana. Somary amin'ny 20 novambra 2020 manatrany arabatony plasika mivavy tonga soa fahatakizao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manasanao mpanajana ny tenako anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Makasika ny raharam-pirenena avy hatrany ataoriny hevitra sy ny didina avoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia niteraka resabe ny momba ny karama sy ny tampo-karama ny filoham-panjakana sy ireo mpanolotsaina avo eo nivony fiadidina ny fanavaozana ny Repoblika ny Madagasikara. Fantatra araka ny fanazavany kolonely Randrianirina Mikael fa ny karama maha-kolonely azy no raisiny apetraka ao anatin'izao fitantanan'izy ireo ny firenena izao ny fahitsiana sy ny fahamarinana fanampanazavana eo amin'ny fandraisam-peon'ny Germaine Menjanary sary firindran-tsariny Tairiniana. Ny karama amin'ny maha-kolonely azy eo anivony tafika no raisiny filoham-panjakana raha ny fanazavana nentiny androany manoloana ny resabe miely sy ny fanontaniana napetraka ny mpanara-baovao momba ny rafitra sy ny fandaniana eo anivony fitantanana ny fiadidina ny fanavaozana no mafisiny fa natao anamaivana ireo ayaha sy ny tsy fahalalana manodidina ny lamina arabola ao amin'ny fitondram-panjakana ny fanazavana momba izany satria zava-dehibe amin'ny mangarahara amin'ny raharam-panjakana indrindra amin'ny sehatra saropady tahaka ny tampo-karama sy ny fandaniana ny volam-bahoaka. Hoe ny budget-na ihany budget nefa tsy hoe mitombo ary raha mijery nareo ny loi de finance amin'ny 2026 dia mbola mihena ary ny budget ny présidence. Manaraka an'izay eto teneniko Paibe Maso fa iza dia karama kolonely io no raisiko mandra-pialako ao fa tsy handray karamana président zany aho. Zay ny ahy aloha hatreto ary io grade kolonely zay entinareo za efa 7 taona zao mitondra an'io raha ny aminay miaramila dia tokony efa nandray an'izany général zany aho fa io kolonely io no nahafantarany vahoaka io kolonely io no entiko miara. Targetra ny fanjakana ny ampanjaka ny mangarahara amerina sy anamafy ny fitokisan'ny vahoaka amin'ny mpitondra manoloana ny fampandehanana ny raharam-panjakana. Makasika ny raharam-pirenena izay raha nitapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra Malte Iroso amin'ny fanendrena lehibe ny faritra ny fanjakana nisy ny karazana tolotrasa navoaka ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana makasika ireo masotsivana takina ho an'ireo maniry ho lehibe ny faritra midika ho firosona amin'ny fanavaozana izany ho ny mpanaraka raharam-pirenena Germaine Menjanary Mathieu Princy. Na inona ambara dia ao anatin'ny vanim-potoana ny tetezamita i Madagasikara ankehitriny. Noho izany, miantona ny lalam-pandrenana ho an'ny Repoblika fahaefatra. Tsy fandikana lalam-pandrenana noho izany, ny fanendrena lehibe ny faritra taorinina ampitsarana ireo voalaza fa gouvernoura izay firongon'ny fitondrana dia aloha hoy ny fanazavana. Firosona amin'ny fanavaozana izay takin'ny vahoaka ihany koa ny fametrahana fepetra toy ny fananana diplôma sy traikefa amin'ireo olom-pirenena maniry ho tendrena ho lehiben'ny faritra amin'izao. Ampy izay ny kinamanamana sy ny fametrahana olona tsy manam-pahaizana fa omena seza noho ny fanatisma fotsiny ho ihany ny mpanaraka raharam-pirenena. Amiko tsy mandika lalam-pandrena izy raha zao anaty tetezamita zao satria raha ny tokony ho izy ange fa tokony nantona ny lalam-pandrena 4e république satria ny tetezamita zany raha ohatra le tetezamita fokely hoe nametra-pelana ny filohan'ny république ohatra hoe en-cours de ligne dia niala fotsiny azy tratrany abaissement ohatrany na raha ohatra hoe maty le filohan'ny république dia mandalo le tetezamita enimpolo andro sikanaovana filohan'ny république vaovao fa itengeny sy tolom-bahoaka mihitsy ary nieritrretana hoe roa taona nanaovana transition dikan'izany zany raha ny tokony ho izy sy ny logika tsy azo ampiasaina tsony zany ny lalam-pandrena 4e république zay ny tokony ho izy zay. Amiko tsy dia miteny loatra hoe tsy maintsy technicien na olona na politicien fa rehefa mahafenao ny critère mila olona manam-pahaizana zany ny atao lehibena faritra fa tsy kitoto fatany tendrena fatany arak'izay tiany ny mpanao politika eo ny tendrena eo dia zay le critère mba farafaratsy manana master hoanina le olona ary ilaina manam-pahaizana tsika manam-pahaizana manana manam-pahaizana be dia be tsy voatery hoe tsy maintsy mpanao politika ny lehibena faritra tsy voatery koa tsy maintsy technicien fa mba farafaratsy manana zay critère na minimum hoe mba manana bac plus 4 zay izy fantatana le faritra satria io mila fiaraha-miasa amin'ny sampany ministère rehetrarehetra zay misy any amin'le faritra
kanko zany tsy fandokana lalam-pandroena zany satria tsika anio anatina transition. raha ny zava-misy eto amin'ny firenena dia tokony efa niroso tamin'ny fandravana ny voambiera maneho tena ami'sahana ny fifidianana ny fitsarana avy momba lalam-pandrenany ary ny antenimeran-doolony ny mpitondra amin'izao fotoana ny antenimeram-pirenena ihany sisa no tokony mbola afaka mijoro amin'izao hoy ny fanamafisana. raha zao zany zao ny antaniny ny hevitro de efa azo ravana teny zao aloha atratra teny zao ravana ny seny tsy misy lana zany seny zany satria tsy tsika nge mbola afaka ro tsy haiko rahovinanao fifidianana ary eo anatin'le concertation nationale nge isy rafitra hipetraka hoe iza ny tantana fifidianana mbola seny ve ny atao saverina mystère sa atao inona io dika zany zany am'izao fotoana zao zany tsisy lana seny zaka koa de afaka miteny hoe ajano raha vao koa ny ACC satria ny tena anjara ndraiky sy ny ACC de mampifanaraka ny lalàna zay laniny amin'ny assemblée nationale sy ny Sénat mifanaraka ny lalam-pandroenana ave kanefa le lalam-pandroenana rehefa tokony atsahatra any satria ho any amin'ny cinquième république tsika anio de tsy tokony tsisy tsony zany ny lalàn'ny ACC hoe mifanaraka amin'ny lalam-pandroenana quatrième république ave ny lalam-pandroenana ny lalàna zay laniny amin'ny assemblée sy ny amin'ny Sénat atao inona koa zany le ACC tsika ary efa miala am'le manomboka miala am'le quatrième république ko atao inona zany le ACC ny Sénat koa zany amiko sady tapitra mandaro amin'ny décembre amiko tsy hitako tsony izy ilana azy tsisy fidianana sénateur ho atao eo satria ho fidina mandat fitoana indray le sénateur tsika eny hiditra any amin'ny cinquième république isy sénateur sa tsisy any amiko zany raha zany manotanina de ny rafitra ho apetraka raha anao transition de zany miteny fotsiny hoe tazomina ny assemblée nationale fa ny anarany tsy ho assemblée nationale tsy mampanina anara reo député reo mijanonao fa le anarany zany toko hoe assemblée constituante. tsy tokony ataotra lalam-panorenana intsony ny mpitondra amin'izao amin'ny fanapahan-kevitra ho raisiny satria anatina vanim-potoana ny teteza mity isika ho iatrany ity mpanao politika ity. mijany eo amin'izay vaovao izay tokony hodiniana ao anatin'ny fitoanandoham-pirenena ny momba ny lehibe ny faritra ny masotsivana takina noho ny lanja ny finjaram-pahefana sy ny fitantanana eny fotony ka tokony tsy navoaka miaro toy izao ny fanehoan-kevitry Durlin Retonian manoloana ny tolotrasa navoaka ny ministera ny atitany mitady lehibe ny faritra ilaina fitandremana ny fanendrena mpiasa-panjakana ambony sy ny fanajana ny lalàna fototra indrindra rehefa miamafy ny atahitan'ny vahoaka sy miseho ny tsy fahafalian'ny mpiasa amin'ny fanovana sasantsasany ho iatrany ny fanehoan-kevitra. Narcisse Karazafy mbola avatsara no mitatitra amintsika ny antsipirim-baovao. Rivodozara-pitantanana no ny fafy teo anivon'ny ministera maromaro nandritra ny filan-kevitry ny ministra Tatoato mampametra-panontaniana nefa hoy ny mpanao politika ny famerenana indray ireo olon'ny fitondrana teo aloha amin'ny toerana sasantsasany kanefa efa hitany tsy fahombiazana mampametra-panontaniana ihany koa ny masotsivany fitondrana tamin'ny fanendrena olona hitana ndraikitrio raha tsy mazava sy tsy niorina amin'ny fahaizana ny traikefa ary ny fahadiovansaina ny fomba hisafidianana olona hitana ndraikitra ambony dia mety hamatotra ny fitondrana zany ho iatrany fanazavana. Raha ohatra ka ndeha ataontsika hoe antony azo amin'ny lafiny tsara n'le izy zany dia tsy maninona raha ohatra ka afindra toerana fa kosa eto dia rahantsika nahita zavatra ny aina ny distrikany Arivon'ny Mamo zany ary nampiakapeo ny sombavambahoaka fito tany amin'izany distrika zany dia raha nisy hitsiny zany raha ohatra zany nampiakapeo ny sombavambahoaka zay vepanina moa zany ny fahataniny Toamasina zany zay zany amin'ny ankapobeny ny fomba fahitako azy raha fohezina zany dia tokony mitandrina ihany zany ny fitondram-panjakana zany amin'ny fanendrena mpiasa-panjakana ambony io amin'ny resaka zay masotsivana zay satria raha ohatra ka tsy mipetraka tsara zay zavatra zay zany dia lasa mampihazohazo ny be sy ny maro zany fa indrindra ireo acteur politique zay ataontsika hoe acteur de changement ao anatin'izao refondation zao satria refondation ny resaka eto dikan'izay zany mila mijery ny pitsopitsony mba tsy ahasolafaka atsika zany ka lasa ndeha ataontsika hoe mampieritreritra ny be sy ny maro hoe lasa ny teo aloha indray zany no miverina ankehitriny. Ankilany nivoaka tamin'ny fahanginany filohan'ny syndicat mpiasa-panjakana ambony ary nambarany fa tsy mpiasana antoko politika ny administrateur civil fa mpiasa-mbahoaka tsy tokony ho tsaraina amin'ny endrika ivelany ireo administrateur civil fa tsaraina amin'ny asany hoy ny fanamafisana. Ary ny zavatra tena tsy ekenay dia ny fanaratsiana
sy ny fanambanimbanina ny administrateur civil satria zany administrateur civil zany dia olona manana ny ajany manana ny asiny satria dia mpitatandra raha ambony eto amin'ny tany sy ny firenena efa indroiny telo zavatra zay no miseho ka tsy afaka ny angena intsony zay satria ny rehefa tsy miteny ny tena dia ohatran'ny vato be sanatria zany angehan'ny vorona faharoa manaraka an'izay dia tsy ekena ihany koa ny fanosorapotaka ny ministry ny atitany zay administrateur civil namana ihany koa satria amin'ny asan'ny olombotendry ohatran'ireny amin'ny matompona raiky mpanjakana ambony ohatran'ireny dia sarotra makafanapa-kevitra ka tsy ekena aiza ny fanosorapotaka zany satria olobe izy ary ray aman-dreny eto amin'ny tany sy ny firenena aoka mba tsy ho tsara itsika amin'ny foniny boky fa amin'ny ao anatiny aza tsaraina amin'ny endrika ity velany le administrateur civil fa tsara ao amin'ny asa zay ataony ny fanjakana rehetra zay nandalo teo dia nampiasanay avokoa raha ny fantatra moa manodidina ny enjato ireo administrateur civil eto amintsika izay miparitaka any amin'ireo androm-panjakana sy ministera isan-tokony any amin'ny distrika sy ny préfecture mahakasika ny avis de recrutement ho an'ny toerana lehiben'ny faritra navoakan'ny ministeran'ny atitany kosa dia nambarany fa tokony tao anatiny natao aorian'ny fikaonandoham-pirenena vao natao izany tsy tokony ho fanapahakevitry ny ministera irery ny famaritana ny fomba anendrena na hisafidianana ny lehiben'ny faritra raha ny tokony ho izy dia natao tao anatin'ny fikaonandoham-pirenena no nandiniana sy nanapahana hevitra momba io fanapahakevitra io satria misy fiatraikany mivantana amin'ny fitsinjaram-pahefana sy ny fitantanana eny fotony sao de diversion ny midy any note le izy zay mametraka fa nisokatra ny avis de recrutement mahakasika an'ireo lehibe ny faritra zay fantatsika rehetrarehetra ary voalaza ny lalam-panorenana fa fidina reo olonareo fa tsy ho tendrena amintsika miteny zao dia mbola lalam-panorenana tany aloha tamin'ny 2010 no iainantsika ary voasoratra mazava fa fidina ny lehibe ny faritra sy ny mpalotsay faritra zany ankehitriny nefa zany rehefa nivoaka iny noty dia mampametra mpanotaninany maro hoe ahoana ny nahatonga an'ireny sao dia lasa aloha loatra satria raha ny tokony ho izy dia aorina ny concertation nationale no tokony ao anatin'ny concertation nationale azafady no manapaka n'ireny zavatra reny raha ohatra ka ekeny be sy ny maro na tsy ekeny be sy ny maro fa eto aloha zany mbola tsy nanao an'izay concertation nationale zay tsika ahoana moa zany fomba nahafahatsika namoaka n'ireny note reny mialohan'ilay concertation nationale lasa misavorovoro zany ny sain'olona ary manitsaka ny lalam-panorenana zany satria mbola tsy any amin'ny 5e république atsika aoka zavatsara zay zavatra zay ka mila mitandrina hoy za isan'ireo sampandraram-panjakana nanambana ny tokon'androany ny mpiasa teo anivon'ny fahitalavim-pirenena izay tsy nankasitraka ny fanendrena ny tale vaovao tsy totosa tamin'ny ora farany moa izany fitokonana izany ilaina araka izany ny fanajana ny lalàna fototra ny fanamafisana sy famerenana ny fitokisan'ny vahoaka amin'ny fitondrana ary indrindra ny fananganana rafitra miorona amin'ny fifampiresahana sy fitovi-kevitra entina manarina ny firenena ho iatran'ny faneho-kevitra eo ampanitsina ary eo ampandaminana ny rafitra momba ny vasim-pianarana ny fanjakana manana andraikitra lehibe amin'ny fitondrana vahaolana sy ny fandinina lalina ny olona ny firenena ireo mpandinika sy mpahay fiarahamonina santonana amin'ireo songadina nandritra ny fanamarinany dimapolo taona namola volana tanora andinika ny fiarahamonina ny lalam-piofanana sosiolojia eny anivon'ny départementa dex eny amin'ny université nankatso ireo nivoaka tamin'ity androany ity ihany koa ny andiany roa soatilo ireo nahazo licence en sociologie sy fanilo mamiratra ho an'ireo nahazo ny diplôme master en sociologie Germaine Menjanary Taiziny rivo-doza ara-pitantanana no ny fafy teo anivon'ny ministera maromaro nandritra ny filan-kevitry ny ministra Tatoato mampametra-panontaniana nefa hoy ny tena ilaina amin'izao fotoan-tsarotra diavin'ny Madagasikara izao ny fahaizana mandinika sy ny fomba fijery ara-sosialy entin'ireo mpahay fiarahamonina manana andraikitra lehibe amin'ny fitondrana vahaolana sy fanadiadiana lalina ny olan'ny firenena izy ireo ilain'ny fanjakana sy ny fiarahamonina ny mason'ireo mpandinika manoloana ireo olana miantra amin'ny vahoaka eny anivon'ny fiarahamonina arak'izany isan'ny manandanja ny mpandinika fiarahamonina mamola vola tanora ho amin'izany rahateo ny lalam-piofanana sosiolojia
matoa ny firenena mbola mantra sy sahirana tahaka izao a dia ilaina ny mpandinika ny fiarahamonina mahalala n'izany olana rehetra zany ary izy no mahalala ny vahaolana izay tokony ho an'ny firenena na olana ara-sosialy io na ara-politika io na ara-kulturaly io dia ny mpandinika ny fiarahamonina no manampahaizana ka momba an'izany ka izay zany a ny sosiology dia vonona hitondra ny anjara-bikina hatrany ho an'ny fiarahamonina sy fampandrosoana ny firenena ary izy izahay sosiology dia izay ihany no afaka hoe mandinika mahalala ny marary ny vahoaka mahalala ny besoin ny olona mahalala ny aspiration ny olona dia izay ny manolotra le vahaolana mba hoentin'ny fitondrana mpanatanteraka ahafahana miala amin'ny fahasaranana eto amin'ny firenena. Nanatrika ny lanonana famoahana mpianatra ity ny colonel Mikael Randrianirina filohan'ny fanavozana ny Repoblika. Raha ny vaovao dia miomana amin'ny fandraisana mpiasam-panjakana vaovao miisa 100 amin'ny taona ity ny fanjakana ka tanjona ny anomezana sehatra ireo tanora na vita fianarana ambony. Fantatra ihany koa fa eo ampanitsiana sy ny fandaminana ny rafitra momba ny vatsim-pianarana ny fanjakana mba hanampiana sy almanana bebe kokoa ireo mpianatra maniry ny anohy fianarany. Ny atao ministera amin'izay lamina zay ary mino fa tsy tokony hisy olana satria ohatrany mbola miandry ny famaranana ny fisoratana anarana. Andren'izay dia ray volana pren'izay dia mandeha ny fizarana ny vatsim-pianarana. Tafiditra tao anatin'ny fankalazana ny faha-20 taona ny siny ny lalam-piofanana sosiolojia teto Madagasikara ny famoahana ireo andiany roa ireto. Mahakasika ny raharam-pirenena izay zava-dehibe ny fanatanterana ny fikonan-doham-pirenena izay irosoan'ny firenena. Ekena ny fitariany FFKM izany saingy tokony tsy hosakanana ny ankolafikery hafa aty hanome tanana ny FFKM. Zava-dehibe no sady foto-kevitra ijoroana ny fandraisana anjarany vahoaka malagasy an-tanana ny hoaviny hoy ny Amicale des anciens conseillers supérieurs de la transition et sénateurs de Madagascar na ny ACS. Germaine Menjanary, Mathieu Princy. Rivo-baovao no ianan'ny malagasy sy ankehitriny dia ny firosona amin'ny fanavozana tena izy. Tsy ekena intsony. Ny tsy fahombiazana toy ireo tolona ny ianan'ny malagasy tamin'ny taona 2790, ny 150, ny 240, ny 740 ary ny 820. Ity no tolona tokony amarana ny krizy ny fandimby izay nanapotika ny firenena hatramin'izay. Tsy ekena intsony. Ny teti-dratsy izay mety amingana ny fanavozana miainga amin'ny fanorenana ifotony tanteraina eto amin'ny firenena hoy ny fanazavana. Ankehitriny isaorana ilay pahary fa tonga ny fotoana noho ny tolom-bahoaka no tarihan'ireo mahery fo tsy manaiky lembelana dia izy telo mianada Clémence Lili Baba izay namakilay ny alakamisy 5 septambra 2024 nampihan'ireo tanora Génération Z sy ireo mpianatra ny université manerana nosy no ateven'ireo mpiasa sy syndicat maro no tron'ireo vahoaka maro be ary no farana n'ireo tafika malagasy ao amin'ny kapisata izay sahy ny joro sy nandray andraikitra ka tsy nanaiky ny famonona sy fa ndratrana ireo mpitolona teny akianja. Izao tolona 524 izao no tokony amarana ny krizy ny fandimby nanapotika ny firenena hatramin'izay ary tsy ekena intsony noho izany izay teti-dratsy mety amingana ny fanavaozana miainga amin'ny fanorenana ifotony ho tanterahana eto amin'ny firenena. Sary-piaro amin'ny fahombiazan'izao tolona izao ny ACS ka miantso ny mpiray tanorazana rehetra ho mailo ka andray anjara feno amin'ny fiaonam-be-pirenena izay ho totosaina tsy ho ela. Ny mpikambana ato anatin'ny Amicale des anciens conseillers supérieurs de la transition et sénateurs de Madagascar ACS izay miparitaka manerana nosy dia andray anjara feno amin'izany fiaonam-be-pirenena izany ary hitondra ny traikefa ananany amin'ny maha loholona azy ireo. Mankatony itarian'ny FFKM ny fikonan-doha ny ACS saingy nambara fa tsy midika ho fanakanana ireo vondrona na fikambanana hafa anohana ny FFKM izany hoy ny fanamafisana. Mitaky fahamatorana ny firosona amin'ity fikonan-doha ity mba tsy ho tahaka ireo fehi-kevitra nivoaka tamin'ireo fikonan-doha rehetra natao hatramin'izay raha tsy resaka afa-tsy natao tamin'ny fitondrana rajonary mampianina teny amin'ny CCI Vato. Iarahana manaiky fa ny FFKM no manana ataontsika hoe ahoana moa zany asiza
any hatrany amin'ny fokotany manerana Madagasikara ka ny fikambanana hafa tsy tokony ho fahitana azy tsy tokony ho sary-piaro am'izay zavatra zay fa mba atonga n'le feonam-be-pirenena ho tena tonga lafatra zany ary zay le fanirina hoe ho matotra sy maharitra dia alao mihitsiny iaing avy any amin'ny fotony zay le hoe fakana ny hevitry ny vahoaka zay raha tena izy moa zany de karazana hoe tokony isy force exécutoire le fanatanterahana le feikevitra zay mivoaka amin'ny feonam-be-pirenena eto anefa zahay dia zay mahatonga nanaovana le antso hoe tokony ho mailo zany indrindra fa ny hery velona nandray anjara tamin'ny tolona hatram'izay tokony ho mailo fa natonga andre zavatra reny tsy ho tafitange nisy nanodikodiny tany hoany tao ambony tao zahay de mihevitra tsy ekena intsony zavatra salam'zany ka tokony anara-maso hatramin'ny farany ny vahoaka malagasy amin'ny fanatanterahana ny feikevitra zay mivoaka avy amin'io fikaonandoha pirenena io manana feikevitra atolotra amin'ny fikoanandoha io ny ACS izay maniry ny anjaka ny fahamarinana eto Madagasikara manomboka izao. Lafim-baovao hafa kosa indray voafidy hosoltena ny anteny miram-pirenena ao amin'ny voamera nasionaly malo tena misahana ny fifidianana na ny seni Irakotonarivo Manantsotery raha ny fifidianana nataon'ireo solombavam-bahoaka io atoandro teny amin'ny lapany anteny miram-pirenena izy no kandida tokana tamin'izany ary voafidy tamin'ny vato zato isan-jato araka ny didina voaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia banga ny toerany soltena ny anteny miram-pirenena ao amin'ny seni tamin'ny tsy fahafan'Andriamatoa Hussein Abdallah manao ny asany no ny antony ara-pahasalamana ka antony rosoana tamin'ny fifidianana ametrahana soltena avaovao nanamafy nandritra ny fandraisam-pitenenany Irakotonarivo Thierry izay administrateur civil sady efa komisera teo anivon'ny seni fa anatanteraka ny andraiky ny ampamindriana ampiasa ny traikefa sy ny fahaizany anatanterahana ny fifidianana madio sy mangarara anamafy ny rafitra malo tena ary anentana ny vahoaka mba handray anjara mavitrika amin'ny fifidianana. Pejinisa social kosa indray makasika ny fahasalamana malona ny fitarainana maro lahy fivoarany ministra ny fahasalamana makasika ny hôpitaly HRA dia teny antoerana ny ministra nambarany ataory ny fitsidihan'ireo departemanta misadimy fa goavana ny asa miandry amin'ny fanarenana saingy ezaka tsy maintsy atao sy efa napetraka ny trany malagasy fitsaboana araka ny tokony ho izy tato-baovao Germain Mejanary sy ny aritanjony. Ankoatra ny fitaovana dia olana ihany koa ny arakolona ho an'ny hôpitaly HRA araka ny fanazavan'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny eto amin'ny ity toeram-pitsaboana ity. Betsaka ireo fitarainana voaray momba ity hôpitaly ity saingy tsy afaka ny ama ireo olana ireo ny mpitsabo manao ny asa eto satria miankina amin'ny ministera sy ny fanjakana fohibe ny famahana ireo olana tena azahoana fitarainana avy amin'ny vahoaka ho ihany ny fanazavana. Problème betsaka ihany atao surtout resaka au social anapina maraka fa mesaka amin'ny hôpitaly amin'iny ny fitaovana indray tena manahiranay satria be da be ny fitaovana tsy misy hoe amplificateur de brillance zao sy microscope tsisy boîte chirurgicale koa efa tonda dia tonda zany hoe mila vozina koa ny personnel zay vitsivitsy satria lasa indraindray zay misy tonga trois tourte quatre efa le izy mabesabesa rany satria resaka fanidina losy lamosina fananao mambo maraina personnel tsy tampoka ny fitsidihana teto mba ahalalana ny tena zava-misy marina hoy ny ministra tompon'andraikitra. Betsaka ireo zavatra tsy ampy sy mila fanarenana mba azahoany vahoaka misitraka ny zo fototra dia ny fahafahana mitsabo tena araka ny tokony ho izy. Hita moa zany ny olana izay misy ary eto moa zany izay miaraka amin'ny ekipa hiezaka hoe hijery inona ny vahaolana azo hoentina manoloana an'izay zavatra hita androany. Ny amin'izao fotoam-panavoazana izao ny tanjona moa dia ny anome tolotra ara-pahasalamana tsara kalitao ary lavitra ny kolikoly
ny vahoaka malagasy ary ny rariagna moa zany ny amerenatsika ny lazana ny hoe ty hôpitaly CHU HGRA ty ho fitaratra eo amin'ny toerana eo amin'ny lafiny fitsaboana enganie mba mitombo ary ampiakatra ny asiny fitsabo zany atsika ary ny asiny asa fitsaboana. Sampandra dimy nanaovan'ny ministra fitsidiana manokana teto amin'ny HGRA isan'ny goavana amin'izany ny laboratoire biochimie, ny toeram-pitiliana fanaovana scanner, échographie, ny sampandra ny vonjitaitra ary ny sampandra miandraikitra ny fitsaboana zazakely sy ny ankizy na ny pédiatrie. Nankasitraka izao fietsika nataon'ny ministra izao moa ireo tompon'andraikitra eo anivon'ity hôpitaly lehibe ity. Kampotro mihitsy nahitana ny zava-misy fandeha ny andavanandro tsisy hoe amamboarina ny faniriana mpamoso izany hoe fitsidiana sy tongavana fotsiny zany nahitana zava-misy dia reny efa hitantsika reny zany isaky ny service izay azontsika tsidiana androany naneo ny zava-misy ary inoana fa fametana na ny tsamokio Fanampy napetraky ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny isitrahany vahoaka malagasy fitsaboana mendrika sisa aza dingana ho amin'izany izao fitsidiana izao sarotra ny zava-misy fa mila fanarenana saingy izay no antom-pisin'ny ministera sy ny ministra ho iatrany ny fanamafisana. Eo amin'izay vaovaony sosialy izay ihany antoka lehibe afezana ny loza voajanahary sy ny voina mety hitranga ny fiomanana mialoha ka namafisany fanjakana amin'ny alalan'ny BNGRC ireo asa mifandraiky amin'izany amin'izao fotoana izao. I Madagasikara raha teo voasikajoisan'ireo firenena marifo amin'ny fiatrehana ny loza. Raha nambarany teo anivony foibe famantarana ny toetry ny andro efa tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika amin'izao fotoana izao ary iray hatramin'ny 3 ny rivotoza tombanana mety akasika ny Madagasikara hatramin'ny volana aprily. Fanampanazavana eo amin'ny sariny tahiriny. Iray hatramin'ny 3 ny rivotoza mety akasika ny Madagasikara amin'ny tombavaratra ity izay hiaviana vinaina hatramin'ny volana aprily 2022 any ho any raha ny famitamba avao ny foibe famantarana ny toetry ny andro. Tsy maintsy amafisina manoloana izany ny fepetra fisorohana ny loza mety iseho sy ny voka-dratsy mety ho ateraka izany ho teo anivon'ny BNGRC ary efa anatin'ny asa tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao. No mafisina manokana ao anatin'izany fijerena ny distrika Nampanisy Ambovombe izay lasibatry ny rivotoza tao anatin'ny rotaona farany. Raha ny zava-misy miantsy voasikajo ho isan'ireo firenena marefo amin'ny fiatrehana loza voajanahary Madagasikara ka metraky amin'ny vantana amin'ny fiainan'ny mponina ny tsy fahafehezana ny fitantanana ny loza. Inona nosinganana manokana Ampania Ambovombe dia itsika raha hatramin'izay tsy nieritreritra amin'izany Ampania faritra tao atsimo zany ho tratran'izany tolatra amin'izany fa nahita angamba antsika tao anatin'ny rotaona farany dia niaran'izany foana eny faritra ireny. Akoatran'izay mizazolona plan de contingence zay sy l'exercice de simulation dia efa manao ny prépositionnement ihany koa ny BNGRC any amin'ny amin'ireny faritra marefo zay matetika moa ny faritra marefo atsika manosy atsika dia ny tapany ny ilany atsinanana ray manontolo iny dia mandeha ny amin'ny ilany avaratra atsinanana dia aty amin'ny tapany atsimo andrefana. Ankoatra ireo asa irosoany BNGRC amin'izao ny fanofanana ny mpiantsehatra rehetra ampiainana ny taketra mety ho ateraky ny loza. Efa nisy ny rotsakorana tato anatiny andro maromaro tamin'ny faritra sasany teto Madagasikara. Tsy mbola nisy tatitra ofisialy kosa tonga teo anivon'ity birao ity makasika ny volana ateraka izany ary tsy nisy toerana na faritra natahorana. Toerana aloha dia raha nitatitra tonga teo anivon'ny BNGRC dia mbola tsisy toerana na faritra natahorana. Tamin'izany raha nitatitra tonga teo BNGRC tonga teo BNGRC fa ny avandra le tamin'ny tapabolana angambany iny dia nisy fiatraikany ary efa nisy ny fampian'ny atao hoe fandrandrana dia efa naetsika moa zareo ao anivon'ny ministera ny fambolena satria efa nisy fangatahana masomboly tamin'ireny zany hoe efa nisy fiatraikany tany amin'ny fambolena zany izy ireny fa raha von'ny fambolena moa zany dia eo ny misy efa misy ny ministera PIA mikasika an'izay fa raha ny hoe tondra rano niakatra trano rava aloha dia tsy mbola nisy tatitra tonga taty akoatra ny ataoko hoe amin'ilay temviny hoe cas isolé hoe tambohan'olona ny anjera
sy ny any fa reny tsy niteraka fa afatesana kory tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny paikady hitantanana ny loza eto amintsika ny fionana tampony makasika ny fitantanana ny loza sy ny tandindondoza ataon'ireo firenena afrikana avy ety andrefana izay mpikambana ao amin'ny sadek ho tanterana eto madagasikara mandritra ny atelona hanomboka ny 20 hatramin'ny 17 novambra ho avy izao izany fionana izany. Zava-dehibe ny fafana mampakatra ny marobola ho an'ny volanjaza ho ireo syndikalista ankoatra ny volanjaza nefa dia mila atao ezaka ihany koa ny fampiakarana ny fisotrondronoana ireo zokiolona sy ny fitsonjovan'ireo mpiasa nahato tampoka tamin'ny asany na nalefa chômage teknika ankoatra izay tokony tsy ho zarina fanampiana ireo olona tsy anasa takina ny famoronana asa sy ny fanokafana ireo orinasa nikatona tokony hampiditra mpiasa azona mampiakatra ny fahefa-mividiny malagasy sy manome tombony martra ho an'ny tokantrano hoy ny fisemare Narcisse Karazafy mbola afa-tsara. 13 isanjato ny latsakemboka alohan'ny mpampiasa ary ny iray isanjato ny an'ny mpiasa arotsaka eo anivon'ny knapsa mandridina ny 2 isanjato kosa ny vola natokana ho an'ny allocation familiale na dia nisy aza ny fampiakarana ny allocation familiale nataon'ny knapsa dia maro amin'ireo fiahina hafa no mbola tsy voajery anisan'izany fiantohana ny mpiasa marary amperinasa ny fiahina ho an'ny zokiolona ary indrindra ny fiarovana ny mpiasa voaterina janona amin'ny asa na chômage teknika hatramin'izao mantsy tsy tafiditra ao anatin'ny rafitra fiahina ara-tsosialy ireo olona nahato tampoka tamin'ny asany kanefa isan'ireo tena marefo sy mila tohana maika ka eto amintsika moa mazava be zany ny momba n'io lalàna amin'ny feny fiarovana ara-tsosialy io ny tsy anasa tsy ao anatiny zay very asa koa dia tapaka io rehefa amin'ny fotoana tsy manana anasa zany zany zavatra mbola mandringa eto amin'ny firenena malagasy ary everina fa amin'izao fotoana ny fanavozana zao dia angamba antsika mba heritreritra amin'izay momba ny hoe protection sociale sy ho assurance sociale io zany dia tsy onona fotsiny tsika amin'ny resaka hoe allocation familiale sarotsarotra moa izy io satria ny tena manahirana mihitsy eto amintsika rery fa manerana zao tontolo zao eo amin'le financement zany eo amin'le fanaovana n'le vola zany inona no vola atao io zany tena mbola ezaka be ny ataon'ny malagasy amin'ny resaka fiarovana ara-tsosialy io satria be dehibe zao le tsika hitanareo ny antitra zao be dehibe mangataka ny tovolahy mipetrapetraka sy ny tovavy mipetrapetraka eny ambony tambo fotsiny zany zany risque social daholo zany risque social zany ny accident de travail manahoana ny risque maladie ahoana zany zany mbola entsana mihitsy eto amintsika mbola lavitry ny hafa ny kitay raha oharina amin'ny tany hafa fa eny efa misy ihany aloha zany etsika atao amin'ny rehetra fa tsika tia tsy misara ray manontolo moa zany dia tena enan'io zavatra io mbola lavitra ny ezaka amin'ny fanorenana rafitra fiahina ara-tsosialy maharitra sy mahomby raha ho an'ny Madagasikara manokana tsy ampianatsarana ny fiainam-bahoaka ireo fanitsiana madinidinika tsy hanikavoko fa voninahitra hifanomezana ho hiatrano ny fanamafisana ireo syndika ambon'ireo rehetra ireo manodidina ny 7,000 eo ireo mpiasa mety ho very asa tao aorian'ny fanakatonana tsy ara-drariny ny orinasa sasany indrindra raha mijanona ny AGOA. Ny fomba idivana amin'ny inflation idivana amin'ny fiakaram-bidim-piainana ka raha zatra n'ity le memena lava ty tsika tsy ho ampy mihitsy io nahoana anaona araka ny teneniko anareo teo hoe hoan'ny mpiasa irery ange io zavatra io fa ny olona chômeur ny olona miasa tenany le patron tena ny olona ny amin'ny secteur informel zany zao mamorona asa be dehibe nefa nireny tsy tafiditra ao anatiny ny asa nge ny asa tena hoe asa manara-dalàna angamba eto amintsika vitsy fa io malagasy io miasa tenany io mameloteny eny amin'ny sisisisiny arabe rehetra eny io manao mitondratondra miloloha zavatra eny io reny eny tsisy tafiditra ao anatiny ka mazava ho azy fa le kikoa zany anakiray kikoa moa zany raha tsika mahita fa nisy tamin'ny fitondrana teo aloha zay tsy manjary iny nanany eritreritra zany zareo ampiakatra ny hetra alaina amin'ny mpiasa dia le mpiasa ihany zany mongo zany orinasa zao efa mba hoe migejagejana teo reny miteriterena teo reny ny ilana nanovana tsodzay reny ngamba zao ngamba ny tokony hoe zahana maika mihitsy zany ny tonga andreny asa isokatra mba agnanana ny gasy asa fa raha vao tsy miasa tsika rehefa tsy mamokatra tsika tsy afaka zany ny inflation.
vaovao mafalo ho an'ireo mpisitraka ny fampakarana ny volanjaza saingy fampilendalendana kosa ho an'ireo mpiasa mbola tsy mpikambana ao anatin'ny knaps anisan'ny teboka tokony avaozina ny fomba fizarana ny volanjaza atreto mantsy dia ny mpampiasa no omen'ny knaps ny volanjaza manarak'izay ny fomba fanomezana amin'ny volanjaza zany dia tokony hatsaraina ihany koa zany hoe tokony jerena satria izy reny mandalo amin'ny mpampiasa zay vo tonga ny ampiasa zany hoe fotoana zany zao a tokony hoe alefa mobile monnaie zany ny volanjaza tonga de direct any am'le mpiasa satria lasa miteraka tsy fampatokisana le izy eo anatrehany mpiasa sy ny mpampiasa satria mazana zany ny mpampiasa miteny hoe mbola tsy tonga ny volanjaza avy any amin'ny knaps rehefa tonga any amin'ny knaps ny mpiasa de miteny hoe efa lasa any mpampiasa anareo de fotoana zany zao hoe atsaraina zany zay fanomezana an'izay volanjaza zay le izy aloha raha le vidim-penina misy nataontsika hoe satria fanampiana filazan'izy iny tsy sahaza aloha satria raha ataontsika hoe na ny écolazy mpianatra fotsiny ary mbola lavitra le izy fa zareo moa zany efa niezaka nanatsara kasitratsika zay fa raha ny tena tokony ho izy zany faraparatsiny zany anoany any amin'ny 40 000 ariary anoany zany tokony volanjaza omena ho an'ny mpiasa zay mandola atsakemboka ny vonknaps anao mafisy ny famila jerena manokana ihany koa ny fisotrondronono ho an'ireo ziokolona ary atao isam-bolana fa sisa 3 volana intsony ho an'ireo mpiasa avy amin'ny sehatra tsy miankina omaly moa dia nisy ny fampafantarana navoaka ny knaps mahakasika ny fanampiana ireo fianakaviana indrindra ny volanjaza izay niakatra ho iray alina ariary isanjaza isam-bolana raha toka 7,000 ariary zany teo aloha 5 alina ariary kosa ny volan'ny vehivavy bevoka raha toka 3,000 sy 9 alina ariary izany teo aloha nampiakarina 2 alina sy 1 hetsy ariary ny volan'ny mpitezakely raha toka 4,000 sy 7 alina ariary zany teo aloha araka izany ny tombo 270 isanjato ny fanampiana mifandraiky amin'ny volanjaza ary hiatra manomboka amin'ny 10 volana novambra ity izany fanahempotra amin'ny volana janoary 2022 ny fepitoana fandraisana anoto taratasy ny ireo mpianatra hifaninana hiditra agent de police mba ahafahan'ireo mpifaninana manomana ny antota taratasiny raha ny fantatra dia ny sabotsy raika amin'ny 30 janoary sy ny alahady 1 febroary no anaovana ny fanadinana dingana voalohany Narcisse Karazafy mbola avatsara dimanjato ireo mpianatra ho agent de police ho raisina ho an'ity taona 2024 ity raha toka tsy hisy ny fandraisana mpianatra ho inspecteur de police miembotra ny daty ny fifaninanana fandraisana mpianatra ho agent de police raha ny fampafantarana ary araka ny tety andro vaovao hatramin'ny zoma 9 janoary 2024 ny fepitoana farany andraisana ny antota taratasy ny dingana voalohany amin'ny fanadinana kosa dia ho tanterahana ny sabotsy raika amin'ny 30 janoary sy alahady 1 febroary 2024 tanjona ny anomezana vahana bebe kokoa ireo kandida anangona sy andrafitra tsara ny antota taratasy ilaina ho hiatran'ny fanazavana ho fanatanterahana amin'ny toromarika avy amin'ny fitondrana mahefany 20 oktobra 2024 ny ministeran'ny filaminam-bahoaka dia mampafantatra ny rehetra fa miembotra toy izao manaraka izao ny datin'ny faninanana idirana ho mpianatra agent de police taona 2024 fepitoana fara fandraisana ny antota taratasy zoma 9 janoary 2024 fanatanterana dingana voalohany asabotsy 1 janoary sy ny alahady voalohany volana febroary 2024 natao izao mba ahafahana miantoka ny fitivinjo ho an'ny mpifaninana rehetra ary anomezana fepitoana azy ireo ahafahana manangona ny antota taratasy ilaina ny ministeran'ny filaminam-bahoaka dia manentana trany ny mpifaninana mba hanaja ny daty voatondro ary andray ireo fepetra rehetra ilaina mba ahafahan'izy ireo mandray anjara amin'ny fifaninana manodidina ny arivo mahereo ireo mpianatra raisina eny amin'ny sekolim-pirenena mampiofana ho agent sy inspecteur de police isan-taona izany hoe ny enatra any amin'ny Atsasa-Manila ny isan'ireo mpianatra ho agent de police tamin'ity taona ity raha oharina tamin'ny fifaninanana teo aloha noho ny fandaminana anatiny ho hiatran'ny fanazavana
fa mila fifandanjana sy fifampiresahana mazava ny famaritana ny fahalalan'ny tsirairay sy ny fanajana ny fahasamihafiana ao anatin'izao febrobony ny avondron'olona LGBT izao. Maro ireo olona misafidy ity fomba fiana ity no tratry ny fanilikiliana eny anivon'ny fianakaviana sy ny fiarahamonina. Mitohy araka izany ny ezaka atao ny fikambanana anazavana ny zony sy adina amin'ny fanavakavahana manoloana ny mety sy nifika nandoa-kevitra ara-tsosialy nefa nanamafy ny mpandinika fiarahamonina fa ilaina ny fanabeazana sy ny famitana sotoavina anarenana ny fifandraisana sy nampinan'ny tanora atakatra ny maha izy azy. Narcisy Karazafy mbola avatsara trany. Rivotra mitsoka maneran-tany ankehitriny ny fiovan'ny fomba fisainana momba ny maha olona ao anatin'izany ny firoborobo ny vondrona LGBT eo anivy ny fiarahamonina nambaran'ny mpandinika fiarahamonina fa misy lafiny ara-biolojika sy ara-psikolojika ny mahatonga io fironana io. Mila fahaizana mandanja lanja ny famaritana ny atao hoe fahalalana ho ny mpandinika fiarahamonina Gérard Ramamampionnina. Ilaina ny fifampiresahana, ny fandanja lanjana ary indrindra ny fanajana ny fahasamihafana. Avy eny anivon'ny fiarahamonina ihany mantsy ireo tanora sy olon-dehibe miaina ao anatin'ireo vondrona ireo ka ilaina ny misintona ny sain'izy ireny hiverina amin'ny maha izy azy. Dia misy zany hoe amin'ny fiainan'olombelona misy mihitsy hoe ny hoe titeraka lahy titeraka vavy hoe ty lahy kely vavy kely raha hoantsika malagasy zany dia hoe fandaran'Andriamanitra fa zay mihitsy hoe mandahatra mihitsy olombelona amin'izao fotoana itsika no mandamana io zay le nouvel ordre mondial ozy izy ny olona zay le fandamina vaovao dia tsy manaiky le fandamina tsony hoe zany raha laza dia zaho anao vavy ndray zany zay maritry le tena hoe fandavana le hoantsika malagasy hoe Andriamanitra ndre nanahary mandamina sy mandahatra zany no tena tika nouvel io ihany ny olona sasany hoe vokatry ny hormone ao aminatiny no vokatry ny toebatana zany zavatra zany fa misy ny sasany noho ny fandraisana dia influencendreny zavatra ireny dia mahita zany hoe everina fa izany zao no fandrosoana hoe mandazy zavatra nataon'Andriamanitra sy ny lamina fa hoe za mihitsy no mitondra fiainako zay le fahafahana diso manko izay zavatra hoe everinao fa ianao mihitsy ny tena tompo fiainana dia na za olona zazalana teraky ny ray aman-dreny dia ianao miteny zaho vai zazavavy dia zay mihitsy hoe lasa tsy nety zany zavatra nataon'Andriamanitra zay ny tena hitako dia mafy be le fitaovana sy ny aina sy ny influence rehetrarehetra dia le fitadiavana fahafinandretana sy ny midoka te hiavaka amin'ny besoin koa eo andahina zany rehetrarehetra zany dia ireo dia miteraka korotana nefa indrindra ho antsika malagasy. Maro ireo sarin-dasy sy sarim-bavy no hiaran'ny stigmatisation na ny fanavakavahana eny anivon'ny fianakaviana sy ny fiarahamonina sarotra ny mandretsy lahatra ny fiarahamonina fa olombelona toy ny olombelona rehetra ny vondrom-piarahamonina LGBT. Fa raha ao anatin'ny réseau anay kosa izy loha dia moramora anay zany micadré andreo fa zay tsy ao anatin'ny réseau anay dia sarotra nefa zay tsy hoe miady ho an'izay ao anatin'ny réseau zay fa mezaka koa zay amindreo zay tsy tafiditra ao anatin'izay réseau zay dia misy koa zany misy koa zany fanampiana avan'ireo ohatra exemple zao ny ambassade de France dia anisan'ny namaty volanay dia mezaka zay mampafantatra antsika ndraiky koa izy tsy fantatry zareo inona moa zo na inona moa ny lalàna zay hofe azy dia mezaka zay zany mampafantatra an'ireo namana zay tsy tafiditra na tafiditra ao anatin'izay réseau zay hoe mampafantatra tsikatika misy lalàna mifehantsika ary misy zavatra tokony ataontsika ary misy zavatra tsy ataontsika indrindrandrindra koa zany fa eo amin'ny application ilay lalàna zay sy ratifie Madagasikara momba ny protection des droits ny population LGBT dia ndraindray koa na ny mangatana koa zany fiaraha-miasa na mitandro filaminana na amin'ny fiaraha-pirenena mba hampanjaka an'izay zavatra zay satria be da be zany ny population LGBT no tsy mahafantatra zay lalàna na zo klasikasy zay mampasitraka to. Ho sarotra ny fesy andrindra ny zava-misy aoriana kely ao hoy ny mpandinika fiarahamonina mety hiteraka fifanjevona mantsy satria simba ny fifandraisana simba ao anatin'ny fianakaviana sy ny fiarahamonina hoy ny fanamafisana. Ilaina ny fanamafisana fanabeazana ny fampitana soatoavina ary ny fampianarana ny tanora amantatra ny tenany. Ka na resaka fitantanana ary amin'ny raharaham-bahoaka mety anahirana zany fanoratana kompisy rehetrarehetra mifanovana zany dia efa manahirana be eo amin'ny hoe fiarahamonina fotsiny zao koa zany dia mbola mety
olan'izany teneniko anao mihitsy na tianao hoe efa hitan'olona teo ianao ty tovolahy ty tovavy tampotampo lasa ohatrohatr'izay a dia lasa korotana zany inona zavatra resantsika hoe ohatry hoe voatery tsy maintsy manaika an'izay fotsiny ve zany le fiarahamonina tsy maintsy hoe manaika zay ny tianay atao fa nefa efa nisy lamba za moa tena ao anatin'izany foana fotsiny saiko hoe ny fanabeazana zay ny tena tiako hoe zava-dehibe mihitsy a mety misy ireo zanatsika vo any amboana vo hoe teraka dia efa hita hoe ty ohatry ny lasa ohatry ny vavy ty nefa laha ty de any dia efa misy fanabeazana tokony hatao amin'ireny any mba hiverenany amin'le tena identité zay zany tiako andreny fa le zavatra ohatry zany tena miteraka kotana eo amin'ny samisamisy rehefa kelikely hoe iza zany no hiteraka rehefa kelikely eo le vehivavy lasa lehilahy sa lehilahy lasa vehivavy na resaka an'izany fotsiny na resaka ny fiterahana ary lasa anahirina rehefa kelikely eo dia zany tokony tena nefa ny fiainantsika tsy maintsy mitohy iza ny tena anabe iza ny tena haka ny toeran'ny lehilahy iza ny tena haka ny toeran'ny vehivavy. Mbola tsy misy hatreto ny antotanisa ofisialy momba ny isan'ireo olona LGBT eto Madagasikara satria mbola tsy nisy fanadiadiana na tatitra pahibe maso mikasika izany na izany aza araka ny tombana iraisampirenena dia manodidina ny 3.9 mponina eran-tany no mihevitra ny tena no sarinda na sarimbavy azo heverina fa mety mitovitovy amin'izay ihany koa ny tany LGBT eto an-toerana akatafiditra ao anatin'izany ny sarinda ny sarimbavy ary ireo bisexuel. Akoatr'izay i Madagasikara dia mbola isan'ireo firenena tsy mankasitraka ny fanambadiany mitovy fananahana isan'ny antony mahatonga ny olona LGBT eto Madagasikara tsy samyseho na milaza pahibe maso ny maha izy azy ka vao maika manano sarotra ny fanangonana ny antotany isamarina momba azy ireo. Fanatsangana tamin'ny fomba ofisialy androany ny komite mixte ahitana fikambanany tanora samihafa izay hotendrena hitarika sy andrindra ny fankakevitra isam-paritra ho fanavaozana ny politika pirenena ho an'ny tanora. Tanjon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny rosoana amin'ny fanavaozana ny politika pirenena ijerena iahina ary anomezana vahana ny tanora. Germain Omenjanary, Taiziniana. Ho fanavaozana sy fanamafisana ny paikady nasionaly mikasika ny tanora ifanaraka amin'ny filana sy ny zavamisy iainan'izy ireo ankehitriny dia ilaina ny manavao ny politika ampitantanana noho ny fiovan'ny foto-kevitra iainan'ny tanora sy ny olana maro miseho eny ifotony. Iroso amin'ny fankakevitra manerana ny fatra ny ministera ka ny komite mixte no hitantana mivantana ny fizotry ny fanangonana hevitra sy ny ady hevitra. Mba handray anjara amin'izay ataontsika hoe processus anaovana ny fanavaozana izay satria ilaina ny fandraisana anjara ny tanora rehetra ary izay indrindra no ametrahana komite mixte izay iandraikitra ny fikarakarana ny fanavaozana io. Ny fankakevitra dia ho atao manerana ny nosy. Mbola tsy fankakevitra ny atao androany fa fiantsona n'ireo tanora izay maniry handray anjara ao anatin'io komity io. Rehefa avy eo io komity io ny mandravitra ny tondrozotra ary ikarakara ny fankakevitra manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara. Nambarana ireo solotenan'ny tanora sy ny mpandray anjara fa betsaka tokoa ny olana sy ny lafin-javatra mila fanovana any amin'ny faritra ka manandanja ny fandraisana ny feon'izy ireo amin'izao fanavaozana izao. Ny lesaka zany aloha zany BDP zavatra tsy mety ny fotineny na ny olom-potendry na ny olom-pofidy na ireo karazana olona zay mitondra ny fotiny zay tena tokony hijoroana zay mbola tsy zay le fanovandravitra zay tena tsy mety dia izay anton'izay indrindra no ho arosonay ao amin'ny tandrify amin'ity androany ity hanolotra sosikevitra izay dia hanome izay zavatra hitany efa tsy mety eny fotineny. Tanjona ny azahoana tatitra sy fijorona vavolombelona avy amin'ireo tanora eny ifotony indrindra momba ireo sakana mahazo sy ny tena zavamisy eny ifotony. Antenaina fa hiteraka politika mirindra kokoa sy mifanaraka amin'ny tena zavamisy iainan'ny tanora malagasy ny vokatra ity dingana ity. Pejy fanatanjahantena ho tanterana eto Madagasikara ny 7 Desambra ho avy izao ny fifaninanana FIBA Africa Cup 3x3 ho an'ny taranja basketball tombony lehibe ho an'ny Madagasikara ny fandraisana ity lalao ity. Efa nivoaka ny lisitra ireo mpilalao voafantina andray anjara amin'izany ary mety mbola hiova raha ny fanazavana nomen'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja basket. Narcisse Karazafy mbola avatsara.
nampahafantariny fédération malagasy misanany basketball ny lisitry ny équipe nationale ankoay hiatrika ny lalao FIBA Africa 3 contre 3 mpilalao valolahy sy valivavy miaraka amin'ny mpanazatra sy ny mpikambana rehetra ao amin'ny staff teknika sy ara-pitantanana ao anatin'ny lisitra tanjona lehibe ny tazomana ny satroboninahitra afrikana mba hahafahana mizotra makany amin'ny lalao olimpika amin'ny taona 2024 mbola tsy faranana nefa ny lisitra ofisialy satria andrasana ny valin'ny fanombanana ireo mpilalao malagasy mpilaravinahitra izay mety anamafy ny ekipa amin'ny ity fifananana lehibe ity. manana joueur tsika hatrany États-Unis, manana joueur tsika hatrany France, manana joueur tsika zao zany La Réunion hatrany Mayotte. Io ne tsy afaka sakanana le izy fa rehefa mamaly tsara ny critère ny ataontsika hoe fandianana dia ny azonay atao fédération dia manaraka ny isan'andro direction technique nationale koa dia manaraka ny activité an'ireny any ivelan'ireny ray zay. Faharoa ny joueur zay hoatsona avy any ivelany dia mbola misy fotoana koa hijerena ny mombamomba azy rehefa tonga eto fa tsy hoe androany izy tonga dia rapide izy manao match. Zay zany a no tsy maintsy misy fotoana koa évaluer ny direction technique nationale azy dia ataoko fa fantatry ny direction technique nationale ny profil ny joueur ilaina na resaka physique zany na tactique zany na technique zany tsy dia hiditra lalina amin'ny asany fa tsy misy mihitsy ny hoe ty priorité tsy maintsy lalina ty zao fa ny équipe nationale dia zay izy ny tsika zany basket zao ohatr'izay fa jereo foot fahalako azy ny foot tena betsaka lavitra dia lavitra mihitsy ny ao Barea ny avy any ivelany no ny eto toerana mety ho tonga amin'izany tsika no rinany tsy fantatro fa phénomène zany hoe tsy afaka nosakanana nefa tsy io koa natao hoe phénomène anliana joueur. Atao aorian'ny fandresena roa ny fanesy azony ekipa pirenena tamin'ny taona 2024 manana herintsika Madagasikara hiditra amin'ity lalao ity isongadina ao amin'ny FIBA Africa Cup 2025 ireo firenena 420 amin'ny sokajy lehilahy anisan'izany Egypte, Algérie, Rwanda ary Kenya ary firenena 10 amin'ny sokajy vehivavy toa ny Uganda, Tunisie. Maresaka avy any ivelany naneho fankasitrahana tamin'ny ezaka nataon'ny États-Unis sy Arabie Saoudite i Khartoum izay sady commune reo mivohitra ara-politika sy ara-toekarena au Soudan nisy ny tolo-kevitra nataon'ireo firenena roa ireo amin'ny fikatsaham-baolana ampitsarana ny ady miaraka amin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika ataon'ny force de soutien rapide na ny FSR sy ireo milisy farampanazavana. Taorian'ny fanafiana mitohina ataon'ny force de soutien rapide au Soudan dia nanapa-kevitra ny filoha Amerikana Donald Trump fa hanomboka handray an-tanana ny raharahan'ny Soudan i États-Unis araka ny fangatan'ny prince ny Arabie Saoudite Mohammed bin Salman. Nanao fanambarana araka izany ny filakevim-pitondrana Soudanais fa vonona ny hiara-iasa amin'ny Washington sy Riyadh ho fametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra au Soudan mba hampitsarana ny raha mandrika any an-toerana. Nankasitraka izao ezaka iombonina izao moa ny filohan'ny filan-kevim-pitondrana sady lehibe nitafika ao Soudan Abdel Fattah al-Burhan raha tsy ahivina hatramin'ny 15 aprily 2024 no ny fandonany ny tafika Soudanais sy ireo milisy ny force de soutien rapide na ny FSR. Tanàna maro no rava ary olona narivo no namonoiny vokatra izany ady izany. Mihoatra ny 4 alina sy iray hetsy ireo sivily nandositra ny El Fasher reny vohitra i Darfur avaratra sy ny faritan'ny Kordofan avaratra nanomboka ny faran'ny volana Oktobra araka ny tatitra nataon'ny vonona iraisam-pirenena ho an'ny fifindra-monina na ny OIM. Fary miloko mavokely sy ilay lehilahy Amerikana nanova tanteraka ny vatany hitovy amin'ny tigre no tranga afaka entina amintsika androany ato anatin'ity fanadihadiana farany ity arawary. Fary miavaka any amorontsiraka andrefany Australie ny lac Ilier. Mampiavaka azy ny lokony mavokely tsy miova na dia atsofoka anaty tavoahangy aza. Iray amin'ireo fary manaitra indrindra eto an-tany no io lokony tsy dia fahita firy io ny lac Ilier. Mbola mampametra-panontaniana andro-piaroka moa ity tranga ity. Voazokajy ho faritra arovana ny fary Ilier ka voafetra ny fidirana sy fijerena mivantana azy. Mila fiara sy fahazon-dalana manokana vao afaka manantona ity fary ity araka ny fepetranapetraky ny fitantanana ny tontolo iainana ny Australie. Teratany Amerikana i Denis Avner
novainy tanteraka ny vatany mba hitoviny endrika amin'ny tigre. Nanao fanovana miisa 4 ny tenany, anisan'izany ny fanaovana tatouage, ny fanovana ny nifiny sy ny lelany. Tombanana ho $2 ny vola lanin'i Denis tamin'izany. Tsy afa-po tamin'ny endrika maha olombelona azy i Denis ka ny fanovana nataony no nahatsapany maha izy azy ny tenany. Nahazo amboara maneran-tany izy noho io fanapahan-kevitra io. Nodimandry ny 10 Novambra 2024 teo amin'ny faha-415 taona ny Denis. Dia ny tranga fakeny tompoko lasy tompoko vavy netona manakatrina ny fampahalalam-baovao tamin'ity zoma ity angasitrana feno ny fanaranao izany ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rampitsi indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko.